Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RTV. Oay! Fa tsy Claude ve io mitrotro akoho io e? Hum, izy mihitsy io. Aleo antsoina. Claude a! Claude! Iza koa ary ity madama misolomaso mainty mitsikitsiky be ity? Manahoana Claude malalako? Ohatra, nesoriny ilay solomaso dia malalako hono. I Bodo ihany re ty ry Claude a! Ah, Bodo? Ie! Hatray, ela izany. Fi, firy taona tokoa moa e? Oay, efa 15 taona. Izany e? Ianao tsy miova mihitsy a! Ty ianao ka. Toa lasa, lasa madama be a! Hmm. Fa hono aho e, hmm. manao ahoana tokoa aloha ilay zanako izay e? Efa tokony ho fantany ny rainy izao ry Bodo raha tsy diso aho a! Eh. Ohatra e. Ka ny amin'izay indrindra anie ry Claude no ilako anao e. Fa misy inona e? Afaka miaraka amiko ve ianao izao? Aa, hiaraka aminao aiza? Hein, o ry Bodo a! Ka sao dia hitan'ilay rafilahako any ako hein. Tsia, etsy fotsiny anie e. Ary hein, ity akohoko ity ataoko aiza ka? Aa, andao anaty fiara izany ko. Eto ihany anie e. Ohatray marina. Hay efa anananao hatramin'ny fiara? Hum, 15 taona marina izaho sy ny akoho izao mbola ity eto ihany e. Fa maninona tokoa e? Hum? Maninona raha mba mitady asa hafa nefany e? Oh ramatoa ty a, efa be taona dia tsy misy mandray intsony e. Aleo amin'izao e. Ohatray, azafady fa dia lotoin'ny akohako ny fiaranao marina, tena miala tsiny. Ay, sasana indray re e. Fa izao ary Claude a. Ndry, fa inona tampoka teo ty nampitomany an'i Bodo ka? Fa misy inona e? Hono a, mbola any ve ilay zanako izay ry Claude? Ie, efa tena vehivavy lehibe a. Ary hono a, le kambana aminy ka. Efa tsy hay avahana izao izy roa raha tafahoana a. Ka izay indrindra anie. Hoe ahoana e? Maty anie tampo ry Claude e. Ahoana? Izany e. Maty ve ny zanako Bodo fa fa naninona e? Narary e. Ha? Herintaona izay nitsaboana azy tsy nisy fiovana mihitsy dia niafarany tamin'ny fahafatesana izany. Mba tsy kosa ka. Fa nahoana no tsy nilazanao kosa e? Zanako anie iny e. Andray. Tsy hitako akory ny nahalehibiazany dia maty ve tampokely? Zara! Zara ô! Fa misy inona ry Claude a? Mipetraha aloha ianao e, mipetraha kely azafady. Nandresy nga lava sandry? Aa, tsy izany ka. Zao ry Zara. Andeha izay sy nomena e. Inona tsara? Ohatra e. Andeha? Eny hoa. Ho aiza? Ka miandry azy reniny reniny ka haka azy aho dia handeha e. Reniny? Eny hoa. Za ange no reniny e. Ka. Efa nomenao ahy izy an. Ary tadidio kely ny teninao hoe enao irery no reniny manomboka izao ka ho mandrakizay. Eny. Nahoana no mivadika izao ianao ka? Ka teny tao anaty fo mafana re reny e. Andray ry Claude. Miandry azy aho izao io e. Tsy avelako mandeha eo izany izy e. Zanako iny. Zara, ka ny reniny anie no haka azy eto e. Fiantrako anao no nanomezako azy tamin'izany. Andray. Ka tsy aleonao ve alefa moramora mba. Ka tsy hoe tsy tian'ny reniny akory izy io, an? Nahoana nareo no mivadika ry Claude a? Ianao mihitsy no tsy misaina e. Tsy misaina ahoana? Nahita an'iny zaza iny dia tsy mba nikarakara vatana intsony fa dia nionona teo fotsiny. Zanany ve tsy ho tiany aminao e? Fa inona ity lazainao ry dada? Aa, za tsy handeha. Izy irery no fantatro fa reniko hatramin'izay. Nomena. Eny. Nomena, tsy handeha ianao? Reninao nahitana masoandro anie izany e. Izy no nahitako masoandro. Neny Zara no fantatro sy nikolokolo ary nitia ahy hatramin'izay. Dia tsy mahalala afa-tsy izy aho. Lasa koa raha izany e. Neny a. Aza malahelo Neny fa tsy handao anao izany aho a. Misaotra Nomena. Tsy fantatro akory izany olona izany. Misaotra indrindra e. Efa nomeny ahy ianao ka tsy avotsotro intsony. Hum. Sao dia mba tsikombakomba anareo ary sao dia mody hoe zao ahy e, zao e. Efa hoe zany ko. Tsy nety izy ka aa atao ahoana ary ry Bodo a? Aa, atoroy ahy izy rahampitso tsy misy atak'andro mihitsy a. Eny e, aleo fa atoroko anao izy rehefa iny andeha hianatra iny e. Ka ahoana, mety aminao izay? Tsy maintsy atao hoe mety e. Zaza ray iny ve dia tsy ho voafehy anareo e. Sa efa misy zandriny na zokiny? Ah, izy irery ihany ka. Hum, mihanta koa anie izy iny e. Hum, soa fa olona fantatra no nametrahanao azy fa raha tsy izany a, sarotra a. Oh, ry Bodo a, zanako ve dia ho ataoko toy ny fako e? He, sana. Hitanao iny? Iny manao aron'akanjo manga iny. Iny hitanao ve iny? Ah, iny ve ilay zanako ry Claude? Eny hoa. Efa tena tovovavy a. Nomena no nataonay anarany. Nomena? Eny hoa, nomena. Andray. Dia noho ny tsy fidiny dia nomena olona izy. Vadinao tokoa ilay nitaiza azy e! Ka nilaozanao anie tamin'ireny dia tsy maintsy nanambady kosa e! Iza ary hozy ianao no hitaiza azy eo ka iza? Asa, noheveriko fa hoe nomenao an'ireny akany ireny izy ko! Teniteny foana ity ianao. Hum, dia nihevitra ilay vendrana ity fa zanany iny. Ese. Ankehitriny tonga ny rainy avy any Frantsa dia haka azy koa aho. Ah, izay ry Bodo a! Anjaranao amin'izay ny sisa fa lasa aloha. Mandehana e! Hum. Rehefa azoko ny zanako dia ilana hevitra koa ny momba anao fa manimba zavatra. Hum. Tonga hanome izay anjara lovanay mianaka izy sady hiara-monina aminay mandrakizay. Fa maninona tokoa ary anona reny izany reniko izany e? Mety hoe nisaraka ve izy dada dia notezain'i dada? Ankehitriny nefa mifamerina izy dia haka ahy. Hum, za aloha tsy handeha izany e. Izy no te hanary ahy any. Lasalasa an. Eh, Tefy. Manaitra koa Tefy. Aza mba taitaitra izany hoa. Ary indry ity kay tena mora tairina. Ka tampoka be ko. Taiza no nipoiranao teo? Teo ihany ka. Teo tsy aho dia nanatona teto. Fa angaha marary ndry? Hum, mba lasalasa amin'ny antsonao e. Ary ndao andeha fa aza manaiky lasalasa izany e. Iny izany ny sipany. Vao 15 taona ve dia hanao an'izany sahady? Mahagaga. Ao Rabodo a! Efa manaikitra ve ny trondronao e? An? Trondroko irery mihitsy tsy itambarako aminao. Maharikoriko ahy na mijery azy eo am-pandriana eo aza. Ho an'izay. Ary toa lasa saina e. Aza matahotra ianao fa hanampy anao anie aho e. An? Izay no tokony ataonao fa tsy manontany fotsiny eo. Ary mialà teo amin'izay fa mandeha ny ora ka. Kamo latsy. Aiza moa no hanan-karena? Ohatray. Aleo tokoa mitsangana fa valala tsy azo raha raha tsy maninona moa Raboto izy teo. Raha tsy omena ny akoho. Neny ô! Mbola manao zavatra angaha Neny? Avia aty fa mbola manao zavatra aho e! Oay! Ary ireo ve vitanao teo daholo? Ie, tsara akia ny andro dia araraotina. Fa inona aloha ty etsondry ahy e? Tsy izany hoary Neny fa misy fivoriana any am-pianaranay amin'ny sabotsy maraina dia mba ilaina tonga any ny ray aman-dreny. Dada sy Neny izany e! Ka ny rain-dry aza tsy niverina tsoniko. Eny e, kanefa mbola eto aho, tsy haina rain-dry na dia tsy naloaky ny kiboko aza ndry e. Misaotra ry Neny a! Tsy toy izao tokoa izaho raha tsy ianao. Izay fa aza dia manao reraka be eo aloha ianao a! Eny re! Raha marary eo nge ianao dia inona ry Neny ny ataoko e? Aa, sady aza miasa loha amin'ny ray mpiala andraikitra koa ianao fa hiverina eo ihany iny rehefa leo any. Endrey tsara ry Nomena a! Tohizo ny fahendrena efa nanananao hatramin'izay an! Mba ho hitan'izany reninao izany fa voataiza tsara ianao teto amiko. Misaotra ry Neny a! Fa za tsy te hahita azy izany ka! Tadidio anaka fa na ho ela na ho haingana tsy maintsy hihaona nareo mianaka. Ka izy no te hanary ahy tiako. Andray! Te hanontany an'i Neny aho fa soa izy alahelo io ka. Hum, aleo aho mba. Nisondrotra izany ny saram-pianaranay amin'ny fidirana? Efa eo amin'ny taratasy kely io e. Tena lafo an! Tena aleo ary neny hifindra any amin'ny lycée ka. Hifindra? Amin'ny fomba ahoana ry Nomena? Hanao fanadinana aho. Sady misy namako maro koa hanao ao. Hum, rehefa hahasoa an, dia ataovy mba hampihena ny fahasahiranantsika. Fantatrao ihany ny asa mba hamelomako anao tsinona e. Io sasalampy io ihany, tsisy afa-tsy io. Hum. Ok izay fa rehefa tafita aho dia ho afaka ianao. Nomena. Ahoana ry Tefy? Ah, vita sahady angaha ny examen blanc anareo? Ee, fa nahare tamin'ireo naman-dreo hoe hifindra hono ndry. Ka tsy mitovy ange ny fari-piainan'ny tsirairay e. Mavesatra be ilay fisondrotana tamin'ity ka tsy maintsy manapa-kevitra izay. Hainao ihany ny asan'i Neny. Mhm. Tena marina izany ry Nomena. Fa izao, misy zavatra saiko holazaiko anao aloha mialohan'izany e. Fa inona izany? Lazao fa maika hody aho. Izany ve? Mandehana aloha raha hody ndry dia amin'ny manaraka fa tsy maika. Ok ary e. Fantatro ange fa tia ahy Tefy e. Saingy izaho tsy ampy taona izao no mampisalasala azy ka sao dia hanimba azy. Indrindra fa za. Niantso teo Randrianjafy. Ray volana hono sisa dia ho avy izy. Za ty very hevitra be ihany. Inona no atao? Vaky ny lohako. Raha mba fantan'i Melo ny zava-niseho dia tsy nitebiteby toy izao aho. Tezao tsara ny zanako hoy izy. Kanefa dia indrisy. Hum. Aleo aloha ho ato amin'ny reniny mitaiza azy hijerena ny laliny e. Ndry, fa an'iza koa ary io fiara mijanona eo anoloan'ny trano io? Hum, andraso e! Iza no tadiavinao azafady e? Ianao mihitsy ka! Afaka mandroso ve azafady? Azafady re tompoko fa variana aho, mandrosoa ary e! Ity izany ny vadin'i Raklody nitaiza ny zanako. Jerijery be fotsiny koa ity ramatoa ity ka. Fa ianao moa no iza raha tsy mahadiso? Mpanasa lamba? Aa ka! Za no renin'ilay zaza notezainao iny e! I Nomena moa? An? Raklody izany no naniraka anao aty? Mazava ho azy satria zanany iny! Fa aza matahotra aloha ianao fa mbola tsy haka azy aho izao e! Fa tsy maintsy mbola haka azy ianao? Ie. Nahoana no dia manome tsy ho fo re madama ô? Resaka manokana anareo mivady indray ny amin'izany fa za no tena reniny e! Mpisolo toerana fotsiny ianao. Na ny nanome ny anarana aza dia za. Andray re tompoko ô! Fa tsy niteraka angaha ianao? Miala tsiny aloha e! Izy no tokako sady fiononako. Ka izy no tokako sisa eto an-tany koa e! Hum, izay fa mbola tsy tiako ho hitany eto aho sao ho tezitra amiko izy e! Saingy hisaotra anao sahady aho no tena anton-diako a! Izay fa manaraka indray e! Tsia. Zanako iny. Nampiebaka ny tanako. Ay, oadray, saika adinoko. Ty, ty, raiso, raiso e, ranom-boankazo kely ho anao ty. Ento any nenao e. Ampy ahy ny eto an-tanako. Mbola vonomasony fotsiny io. Aiza rehefa tena mitsoa kely. Nomena, tonga teo ilay hoe reninao nahitanao masoandro. Izany ve? Ie. Dia inona no nataony teo ary inona no nataony anao? Aa, za ry neny tsy te hahalala an'izany ah. Ny fantatro dia ianao no reniko. Misaotra anaka. Misy vola napetrany ihany koa mba ho fisaorana ahy hono nitaiza sy nanabe anao. Dia niraisinao koa? Tsy nandray aho fa tonga dia napetrany teto ambony latabatra e. Tsy ho ahy intsony ianao atsy ho atsy ry Nomena. Reninao ange no te ho ahy e. Vatoko boribory aho sisa e. Tena very ahy ry Nomena. Ah, Neny ah. Tsy handao anao aho ry Neny ah. Mangina Neny ah. Etsy, etsy ho fihiniko ianao. Misaotra ry Izy no Nomena. lany atao any ka ny olona mipetraka tsara aty indray ny korontaniny. Tena marary ahy mafy ny lohako fa alao aloha andeha hatory kely mihitsy e. Hitako, matoria mihitsy fa sao dia harary eo ianao. Akatoko ity trano ity fa za andeha hianatra. Asaivo miandry ahy raha mbola tonga eo. Zay fa lasa kely aho. Reto vola be ireto no nanambazako an'ilay ramatoa iny. Aiza no tsy hanaiky eo iny e? Volana ireto e. Inona no tsy ho vitany? Ohatray, o Rabodo a! Ary inona ity mimerery ity e? Dia inona koa izao iny anaty valopy iny ka, an? Esy e! Mahafinaritra ny fiainana rehefa mety ny atao e! Mahafinaritra ahoana e? Ary mialà teo andehanako fa tsy be fanontaniana eo. Zavatra tsy misy dikany. O ramatoa ty a! Vola be ireny ve dia tsy misy dikany aminao e? Ao hoe mba jereko e! Ao moa mba jereko e! An? Tena hanan-karena ihany lahy ry Claude atsy ho atsy a! He! Zay! Vita tsara ny asany amin'ireto e! Lasa izao! O ramatoa ty a! Fa karaman'iza koa ireny Rabodo a! Ary nanomboka oviana koa moa ity manafinafina ity e, an? Tsy manafina fa hitanao ihany re ny vokany e! Hay, ka ho an'i Nomena ve iny sa ho an'iza e? Ah, aza be fanontaniana hoa a! Mandreraka. Mandreraka ahoana e? Ohatray tena lasa izy marina. Aha. Aleo arahako fa iza no ho taraiky eto e? Izay misy an'iny vola iny no misy ahy koa anio, izay ihany. Dada, fa ho aiza ianao? Nomena? Oadray, azafady anaka fa tena variana aho. Manao ahoana aloha nareo mianaka ao e? Salama? Milamina tsara ve e? Tahaky ny inona na tsy eo aza ianao? Ary manahoana ny vady vao ao? Vady kely moa izany e. Nomena, vady kely angaha? Izany ko. Reninao anie iny vadibeko lazainao iny e. Esy e. Vady be e. Ary aleo za handeha. Oadray, fa maika ho aiza ity ianao e? Ianao anie ry Nomena ka tadiavin'ny reninao e. Ary embe anie anaka no miandry anao ao e. Trano a, fiara, sy ny sisa e. Aa, modia anako, Nomena. Ianao sy Neny Zara angaha moa no niaro ho ahy amin'izany fananana tononinao izany sa izany olona ireharehanao izany? Trano miseho milay ery ianao. Moramora kely ry Nomena a. Hein. Jereo fa dia aty daholo ny mason'ny olona. Dia maninona? Sady rainao ve aho dia ataonao toy izany kosa Ka anako? izany no marina fa izay ataonareo e. Tsy hody any aho. Hum, Nomena. Mbola nenenanao ny vavanao teo anaka. Za dia miteny izay a. Tsy misy neniko ny teniko fa ianao no mety hanenina e. Ty indray ilay ramatoa ty. Aha. Tena mangovitra mihitsy aho raha vao mahita azy. Inona indray ary izao no lazainy sa tonga tokoa ny fotoana akany an'i Nomena? Variana be madame izany a! Tsy hitanao akory aho? Eh, efa hitako ianao ka. Saingy matahotra aho fa halainao ny zanako. Mifona re tompoko. Aza mbola matahotra ianao fa mbola tsy tonga ny fotoana e. Mifona re. Ary tsy ataoko tratrany eto akory aho sao hanampoka azy e. Fa inona ihany ary e? A? Tsy efa manakorontana anay ve ianao izao sa ny hahafaty ahy mihitsy no tediavinao tompoko? Diso ianao. Ein. Eny a, iny omeo azy iny taratasy iny dia amin'ny alahady izao aho tonga eto indray a. Ity kosa ny anao manokana e. Veloma ianao dia aza be tebiteby e. Oay, fa maninona neny? Marary ve? Aa, nomena. Ny zanako. Neny, fa maninona neny? Fanina kely aho teo fa efa tsy maninona re e. Avia eto tratrako izany zanako izany. Nisy nahazo an'i Neny mihitsy teo ka. Tonga teo ny reninao anaka. Io ny taratasinao nateriny teo. Ho ahy irery ve? Io. Ao e. Randrianjafy hono. Tsy mila mamaky an'ity akory aho. Ianao irery ny reniko. Ndry, fa inona ity ataonao? Novitinao iny taratasy iny nefa mety hahasoa anao ange izay voalaza ao e. Tsy mahasoa fa mahasorena sy manakorotana ry Neny a. Ary inona ity iray ity? Inona no ato? Toa vola be. Fa ahoana e? Izay ny masony raha vao nahita an'ireny vola be ireny. Inona anefa no tsy ho vitan'ny vola e? Ho ahy irery ny harem-be sady tsy misy ilavako an'izay zaza tsy tia ahy akory sady tsy notezaiko. Raha andrian-jafy ny antony nanaovako an'izao, zaza kambana ve dia tsy misy eo am-pelatanako na iray aza? Tsy maintsy atao ny tetika e! Fa inona ity malasalasa saina anao lava ity ry Nomena? Tsy izany hoa aho ry Tefy fa nandalo tao an-tranonay indray ange ilay ramatoa milaza tena ho reniko nahitako masoandro e. Mhm. Nampihorohoro an-dreniko izy dia halako. Fa taiza foana hono izy hatramin'izay no tsy hitako izao vao mitono tena milaza ho tena reninao? Hein ka inona no nataony tao aminareo indray? Ka inona moa fa tsy ny hampihorohoro an'i Neny hatrany e. Nisy taratasy napetrany ho azy izay dia vola be amin'ny valopy nomeny an'i Neny. Dia inona no voalazany tao anaty taratasy napetrany ho anao izany? Hum. Indray aloha tsy fantatro izay voalazan'ny taratasy fa tezitra aho dia nipotipotehako ilay taratasy fa tsy novakiako akory. Ah, indray. Ah, tokony mba novakianao ihany ilay izy fa tsy nopotehanao kosa e. Ka raha ny hevitrao dia ahoana? I neninao izay nitaiza anao hatrizay sa ity vao tonga sy milaza fa reniny niteraka? Ny safidy anie izao no ataonao eto e. Tena mikorontana ny saiko ry Tefy a. Hatramin'izay tsy nisy an'izany sady tsy mbola niteny izany koa range dada sy neny e. Hum, tokony vakianao ihany ilay taratasy fa mety izay voalazany ao izao ny tantaram-piainanao taloha. Ny antony nisarahany taminareo mianaka. Hum, izay vita dia vita e. Tsy manenina tamin'ny nataoko aho. Afaka manampy anao aho raha ilainao ry Nomena. Izany a? Misaotra mialoha ry Tefy a. Izay aloha fa handeha za. Andao dia hiara-dalana any tsika ka. Sady mba manatitra an-dry koa amin'izay. Sa tsy tian-dry? Nahoana moa? Ndao ary e. Ody ô! Manahoana tompoko? Iza no tadiavinao azafady? Ha! Manahoana ndry? Nareo mianaka mantsy e! Manahoana nareo mianaka? Manahoana ianao? Ary angaha tsy tadidin-dry fa anio anie ilay fotoanantsika e! Ah, ianao izany ilay milaza ho reniko? Ie! Tena reninao aho fa tsy milaza fotsiny an'izany ka! Hakanao araka ny voasoratra tao anaty taratasy aho. Tsy fantatro izany fa io marary io no tena reniko hatramin'izay. Iza no tsy mahalala fa io no reniko? Ka amin'izao fotoana izao ve dia hoe ianao indray? Tena tsy hanaiky eto ity fa andraso. Aoka re madama fa manana ny safidiny izy a. Hum, ka mandehana re azafady indrindra fa izy hoa ny reniko e. Hay kosa! Hum! Ary ny volako lasanao ahoana? Ha! Tsy kely ireny a! Noraisinao fa hoe hoterenao izy hanaiky hanaraka ahy. Ahoana? Tsy vola adala tompo akory ireny ramatoa ity a! Tsy marina izany e! Dia mandainga ity ianao. Mpisoloky mihitsy moa izany ny azo ilazana azy e! Neny! Oay! Neny a! Inona no marina e? Izany e! Mpisoloky io. Aa! Dia sahanao ve izany no mivarotra anà amin'io olona io ry Neny? Tsisy an'izany e! Natakalonao vola ve izaho? Efa namidiny tampoka ianao e! Ah, indray? Omeo vola aho izy fa tereko izy hanaiky anao dia takiany vola be aho. Ah, indray? Ity ramatoa ity. Ah, indray ry Neny. Lainga izany anaka. Ao ny volanao ramatoa ity a! Tsy mbola nanabangako na dia ariary aza. Dia sahanao ve ry Neny? Tsisy an'izany hoa. Terenao fotsiny aho handray an'iny fa tsy nifampiraharaha taminao izany. Lainga izany anaka. Andao hody ry Nomena a! Izany ny toetran'ity reninao nitaiza anao ka raha vazaha no nifanaraka taminy a, dia efa tsy hita intsony ianao. Andray. Hmm. Lasa e! Leo anareo aho! Lasa ny zanako! Nomena! Nomena! Izay ny enao. Ho aiza ianao iny e? Raha tsy ity dia tsy miala aminao aho ramatoa ity a! Nomena, toneo aloha fonao sy ny sainao dia tantarao. Namidiny neny tamin'ilay tena reniko ary tefy aho. Asa angamba fa noho ny fahasahirananay be loatra. Tsy nampoiziko e. Ka tsy zaranao aza ve? Hafa ihany akia ny reny niteraka e. Ny fikolokoloan'i Neny Zara no tiavako azy. Tambitamby sy fitiavana sy ny maro hafa. Tsy nampoiziko e. Hay misy ambadika. Hum. Atsapao haingana ny hevitrao fa ho aiza ary ianao raha izany? Mijanona eto aminao aho. Manahirana izany ry Nomena. Sady ianao anie nitsoaka e. Dia mba nisaininao ve ny mety hahazo ahy amin'izany? Dia tsy handray ahy izany ianao? Marina fa namako ianao. Fanampin'izay mbola tsy ampy fotoana. Mandehana mody akia, aza manaonao foana. Hody aiza ary aho hozy ianao e? Any aminareo ka. Any amin'i Neny Zara. Angatao fanazavana izy fa tsy ho tezitra aminao izy fa hifona aza raha tena nataony izany e. Tsy mbola fantatra anie izay tena marina koa e. Eny ary e. Andeha ary aho fa misaotra e. Nomena. Nomena. Tezitra angaha? Lasa aiza ny zanako e? Nomena. Te hilaozanao tokoa ve ahy? Andray. Aza ilaozanao ahy rery nomena sombin'ny aiko. Ary toa tsy mety ary ity trano ity. Ny andro nefa maizina. Nomena ve izany? Aza manao an'izao ianao anako. Ohatray, Zara, izaho ity ka fa inona no nitranga teto e? Han? Andray, lasa ilay fanomezana tsara indrindra ho ahy Claude. Zara, lasa izy e? Han? Tonga teto ny reniny dia nifamaly teo izay dia lasa izy e. Very ary Claude a. Mitonia aloha ianao e, mitonia ianao aloha. Tsy very izy fa naka toerana e. Any amin-dreniny izy izany ko. Andray rery nomeno. Mba asaivo mijery ahy re izy ry Claude a. Eny e. Fantatrao fa momba ahy izao. Tsy manana afa-tsy izy ange ahy e. Miangavy re ry Claude a. Mba asaivo mijery ahy re izy. Ka eny hoa henoko izany fa raha mety izy sady raha avelan'ny reniny ihany koa aloha an. Izay aloha fa lasa ary mba mba hidio tsara ny trano ry zara. Hein? Ka ahoana ry Bodo a? Tonga amin'ny zavatra nirianao ve ianao izao? An? Ary aiza nomena? Fa angaha izy nety nanaraka ahy e? Lasa nirefatra nivoaka ny trano izy rehefa hitany fa nifamaly izaho sy ny vadinao. Aza mba manao sangy ratsy eo ianao Rabodo a! Ny reniny anie aoka ankon'ny ranomaso ny laozany e! Efa hoe tsy misy an'izany aty hoa! Sao dia mba afeninao ary e? Afeniko hono dia aiza ka? Savao ny trano dia ho hita eo e! Aza manao sangy ratsy a! Dia ho aiza amin'ity andro efa mandroso alina ary nomena e, an? Tsy efa niverina any amin'ny reniny ve izy e? Na asa any amin'ny namany any? Hum. Ianao izany anie ka tsy taitra akory e! Zanakao anie iny ramatoa ity e! Mody eto iny rehefa leo any. Miandry aho. Zao a! Tsy miala amin'iny vadinao iny aho raha tsy hita nomena a! Indrindra raha misy mahazo azy any. Zay ihany no fantatro, ataoko mahita ahy iny vadinao iny. Efa impolo aho izao no miantso an'i Nomena fa tena tsy mahazo mihitsy ny findainy. Novonoiny mihitsy angamba ka. Fa mba aiza ary izy e? Aleo rangahy jereko any an-tranony sao tsy nody akory fa nentin'ny fo fotsiny dia nanaonao foana any. Soa aza fa tsy dia lavitra eto koa no misy azy. Ndry, ary inona ireto olona mitangorona ireto? Ity indray ilay ramatoa mampitondra faisana. Tonga haka zanako aho ramatoa ty a! Ka tsy hitako ange izy hatramin'izao e! Na ataonao aiza fotsiny ny zanako ramatoa ty a! Tsy miala aminao aho a! Efa niara-nahita teto isika fa lasa izy ka afeniko aiza ary e! Hitanao tsara angamba ireny olona tonga ireny a! Hein! Any isika mifanazava ry mpangala-jaza ty a! Andray! Mody malemy eo tsy. Polisy! Sahanao ve? Ndry! Tsia! Tsia! Polisy olona mitangorona fotsiny anie eto izany e. Fa nisy inona ary? Ohatray marina, toy ny bataina iny ilay reniny nomena. Dia maty iny sa velona? Ary aiza ary nomena? Tena loza ity a! Dia tena tsisy nahita nomena mihitsy izay olom-pantatra mety mahalala azy izay nanontaniana. Hmm. Ary aloha jerena indray aloha ato amin'izara sao mba hivato izy ka. Tena tsy mino aho hoe i Nomena ve dia hahavita ny toy izao. Ohatray marina. Ary to, toa feno olona misavorovoro anie eto an-tanàna izany e. Dia io koa ny filohan'ny fokontany manidy ny trano fa nisy inona ary teto e? Tena loza ity hitako ity. Raha ny henoko tamin'ny olona teo dia hoe tsy mbola hita no mino. Ary ilay reniny nitaiza azy nalain'ny polisy fa hoe notorian'ilay tena reniny. Hum, aleo fa hiezaka hitady azy aho ka. Zaza mbola tsy O Raboto a! Fa inona no tiana ataonao e? Notorianao ve izany kanefa tsy misy porofo akory e? An? Ka malahelo azy ve zato havako e? Ka ianao... Misy porofo matoa aho mitory ry anona. Azao an! Niara-nahita an'iny zaza iny farany nareo dia izy ve no torianao? Mba marary azy koa anie iny e! Tsy raharahako fa tereo izy hilaza ny nasiany azy e! Mba mafy vava ery ka laniny iny nefa tsia, mbola aiza e! Tsy hamelako ary embeko mandehandeha anie iny e! Ndry, fa maninona eto ianao ry tovovavy? Lalan'olona anie eto e! Eh, eh, reraka sady noana tompoko dia maka aina eto. Ah, fa aleo ary izaho etsy e. Sady malomaloka eny. Ay, fa avy aiza ianao dia iza no anaranao? I Nomena tompoko no anarako. Avy any an-tranonay izaho dia tsy mahita aleha tompoko. Ary fetsifetsy ianao izany eh? Inona no antony tsoahanao ka? Bedy lava ao an-trano na marina na diso ny ataoko. Sady voakapoka foana dia naleoko niala. Taizan'olona mantsy aho e. Kamboty aho. Mhm. Zao a. Mhm. Mandrosoa ato an-trano fa ato aho mipetraka. Omeko sakafo ianao dia omeko asa izay vitanao ihany koa. Eh, eh, Izany ve? Ie. Tena faly be aho. Misaotra tompoko. Ay, Tena avotra ihany aho marina. Ha. Tonga tsy nantsoina ny entana. Tsy miandry ela koa fa tonga dia antsoina ry zalahy dia vitaina ny asa e. Fa tsy le tovolahy naman'i Nomena ve ty e? Ah, dadan'i Nomena. Manahoana tompoko? Manahoana ry se ry tovolahy? Ah, Izao ah, Mhm. saika hanontany anao aho azafady e. Mikasika an'i Nomena zanakao ve? Ka izay indrindra ko. Eh, Tsy tonga teny an-tsekoly mihitsy ve izy e? Sa ahoana? Zay koa aza anie mba gaga e. Aa? Efa telo andro izy izao tsy nianatra. Afaka hifanampiana ramose raha misy olana. Hanampy anao aho. Tena misaotra mialoha ry se a. Ka ity ara ny lalana iantsoanao ahy e, ity. Aa. Eny ary fa dia voaray ity e. Misaotra dia samia mahita ny rariny e. Misaotra ry tovolahy a. Tena hafahafa koa ity lehilahy ity ka. Dinihany tsara. Sao dia mba mitetiky ny hanao ratsy ary ity fa aleo mailo sady olona tsy manambady aman-janaka izy izany. Tonga ary nomena a! Eh, eny ramose. Efa vonona ny sakafonao ramose. Ay, eh, zafady. Misy miantso aho. Vetivety a. Hmm. Tena hafahafa mihitsy ity lehilahy ity. Ary aleo henoiko izany resany ao izany sao dia hafahafa. Efa ato hoa le entana e. Sipa kely tsara tarehy. Saingy tsy maintsy ajedaka fa tsy azo avotsotra intsony a. Andriamanitra ô, inona izany reko izany? Aa, aleo aho hitsoaka moramora. Ndry, ary ho aiza ity ianao? Amboary ilay sakafo fa noana aho. Ka, ka... Toa mivandravandra sy mangovitra ity ndry. Fa ahoana e? Fa misy inona? Te hody aho tompoko fa malahelo ny any aminay. Te hody? Hody aiza? Nilaza ianao fa nitsoaka ko hody aho hody. Sao dia henony ity ary le resaka teo fa tena nivadika hatramin'ny endriny mahafatifaty teo. Matahotra aho. Aza vonoina re aho tompoko. Ah? Aza vonoina aho. Fa za angaha mpamono olona ka. Tsy mahazo miala ato fotsiny ry dia izay ny fantatro. Tena henony ity le resaka teo ka. Dia voatorako ny tanany sy ny tongony dia idina atsy sao mitsoaka eo a. Etsy ny tanany ho fatorana ry karakely ty a. Tsy tsy re tompoko. Ah, aza fatorana re aho tompoko. Aza fatorana re ahy e. Andao fotsiny e. Vonjeo! Vonjeo! Dia mba lasa aiza marina ary nomena e? Raha nanaiky ny teniny ve aho dia mety tsy toy izao ny seho fa zavatra hafa indray? Tena reraka ny dia tongotra aho izany ka. Izay mihitsy koa nandehanako aty amin'ny tendry aty mba hindrana fiara ato aminy aho aloha. Sady efa ela koa izahay tsy nihaona. Ndry, fa tsy izy ve iny nivoaka miaraka amin'ny fiara iny? Tendry! Fa ho aiza isy ity? Ndry, raha zandry marina. Tena mbola maika aho fa aleo manaraka le tsika mitafa. Sady efa midy koa ny tranoko. Ka lany vola fotsiny aho zany nandeha tatyko. Hindrana fiara fotsiny koa ne ny diako io e. Tena miangavy e. Ay, iny tatazo ny fanalahidy dia jereo izay tian'ny lahy amin'izy telo ireo e. Oay, dia saika adinoko. Ahoana izay Razoky? Efa ao anatiny ao ny taratasy rehetra momba ny fiara a. Zay se fa mandalo any aho rehefa afaka. Ok merci e. Nareo moa ty sahiran-davaka. Ay, mba mahatsiaro ahy ihany ianao ry Claude. Dia ahoana ny amiko ry Claude a? Avelanao aty ve ah, ahy? Zara, tsisy mamela anao izany fa izao e. Efa mba manao izay ho afako aho. Aza manahy ianao fa tsy maintsy tafavoaka ato tsy ho ela ianao e, fa mitonia aloha e. Izany a. Ah, eny e. Ary efa nody ve ny zanako ry Claude? Ka Lazao ny marina ry Claude fa taizako ange iny e. Ianao no tena rainy. Eh, eny hoa. Tena nieretako sy nifiako ny zavatra rehetra iny zaza iny. Izao aho ity niditra am-ponja noho izy. Dia izao no ataony. Tsy rariny e. Mitonia aloha ry zara, mitonia aloha e. Eh, izao e, eh, efa manao ny asany manam-pahefana fa aza manahy ianao a. Izay fa mahereza ry zara. Hitondrako vaovao ihany ianao e. Tsy zakako izao ry Claude a. Izay fa lasa aloha e. Tena mafy izao mahazo azy izao fa tsy atao eo masony. Za koa moa azy ity mba kiviko. Lasa izy teo. Aleo vahana ny tato fa mora ihany ny mamaha azy izany. Voasako amin'ity rindrina ity. Izay tsy maintsy tafavoaka ato ary hitady lalana hitsambikinana eo amin'ny tamboho. Tsy maintsy voavahako ity tady ity na inona na inona fa tsy hiandry ho faty eto aho. Soa aza fa lasa niaraka tamin'ny fiara izy teo sady mety lasa lavidavitra mihitsy angamba. Manaona dadan'i Nomena? Ah, salama ry se a. Efa mba nisy mangirana ve momba ny Nomena izay? Eh, efa tapa-bolana izay ry se no lasa fa hum, mbola tsy hita mihitsy izy a. Kivy ary se ty a. Angamba efa maty izay zanako izay ka. Ah, Marina. Mitonia aloha ianao e. Nahoana moa izy no faty ka? Ka iza no mahita na mety namono tena izy ka? Mety entin'ny fo adala sy ny tsy fandinihana kely fotsiny ange dia manaonao foana any e! Fa tsy fanaony anie izao ry tovolahy ity e! Eny e, marina aloha fa tezitra tokoa izy e! Izany ary ko! Saingy tsy mino aho hoe iny tovovavy kely iny no nanao an'izany ka! Manàna finoana fa mbola any izy e! Ary mivavaha mandrakariva. Dia misaotra ry se a, misaotra betsaka e! Ndry, fa inona koa io amoron'arabe io? Toa olona sady toa vehivavy. Hum, tena nisy nandona angamba io dia nitsoaka ilay fiara nandona azy. Aleo eo jerena sao dia mbola azo avotana ihany ity olona ity. Ndry, fa toa nomena. I nomena ity. Ah, avotra ihany ny harem-beko marina. Tonga tsy nantsoiny ity marina e. Ohatray, toa lasa tato ny asa. Aleo dia davina haingana izy sao hanimba ny asa koa. Raha tonga any amin'ny manam-pahefana any iny dia hilaza ny saika ataoko azy io ko tsy loza. Zay vao ho sarona daholo ny asako. Ary mety tena tonga dia hidoboka any aho. Za koa tsy mba mailo tsara tamin'izy naharian'ilay resaka iny. Hum, tokony ho nofatorako tsara mihitsy kalakely iny tamin'iny. Tena loza ity indray mandeha ity an. Andeha antsoina daholo ny akama sady efa tiako ny sariny. Soa fa efa nalaiko sary. Raha vao hita iny tonga dia ajedaka fa tsy... Fa, fa taiza ianao Rabodo a? An? Ray andro ve dia tsy zakanao ny tsy nahateto ahy e. I Bodo indray dia manan-katao foana fa tsy ohatranao a. Hein, ka efa nahita ny zanakao izany ianao milaza manan-katao io, an? Hum, mitonia aloha ianao ry Claude a. Mitonia ahoana e? Ho hitanao eo ny fandehany. Ny hafaliako azy ity tsy omby tratrako. Za efa tsy nahita nangirana iny kinanjo vao avy any amin'ny kiaky dia iny fa tonga ho any famonjena. Tena mahery aloha ny hodin'ny kiaky ka. Ohatray marina. Fa ary toa lasa vinany sady mimerery ty ianao e. Tsy mazava izao Rabodo a. Marina moa? Mbola hazava izay tsy mazava ka. Azo. Hum. Fa aiza izany? Ety amin'ny hopitaly ianao anaka. Narary ianao dia nentiko aty. Ianao le ma... Tsy madama fa mamanao bodo no anarako. Inona izao no tianao hohanina? Jereo anie ity anao e. Tena mahia mihitsy. Raha misy dia yaourt. Hay. Fa ahoana no nahitanao ahy? Ah, vetivety aloha aho haniraka an'ity mpanampiko ity dia tantaraiko anao izay zava-niseho e, ka nahitako anao indray. Aty amin'ny hopitaly aty. Tena loza. Ka izao e, nandeha tany ambanivohitra aho omaly, dia iny izaho efa hita teto Antananarivo iny no nahita anao torana teny amin'ny arabe teny Namotana. Noheveriko fa hoe voadonan'ny fiara ianao, dia novonjeko nojerena. Hay noana sy reraka. Fa taiza ianao e? Ao fa ho tantarako anao ary e. Nanomboka fony izaho niala tany an-trano iny hatramin'izao. Ka izay efa nolazaiko anao izay ny paika rehetra atao ry nomena a! Dia hiafina aho izany rehefa tonga eo dada a! Toa ho sarotra izy izany. Sarotra izany rehefa atao e! Aa, izay fa lasa aho dia tandremo sao mivoaka any ivelany any a! Eny ry neny a! Hijery fahitalavitra aho dia hatory. Izay mihitsy ka! Nanaikitra ny trondro. Aleo iny lasa any dia iny koa any lasa. Aleo mba mijery an'iny Zara sy ny hadalany mivarotra an'ity lazainy fa zanany ity fa tsy... Tena reniko marina neny Bodo matoa zahay nifanojo tao anatin'ny ady sarotra. Antson'ny-dra ve sa kisendra Marina raha misy olona ato. Izany midika fa tsy mody ato mihitsy dadan'i Nomena fa variana any amin'ity milaza ho renin'i Nomena ity. Izao potika ny tokantrano sy ny fiainana. Eh, mangina koa aty izany ka. Lasa niasa angamba neny. Jereo fa mety be ny trano. Hum, andeha hiverina aho izany. Ay, mandona fotsiny koa ilay rangahy ity marina. Ay, oay, toa hitefy. Nomena, fa taiza ianao ity e? Ary andeha ho aiza koa? Avy nijery olona tao aminay aho fa nety be ny trano ry Tefy a. Dia aleoko miverina fa mety lasa nanasa lamban'olona angamba izay izy. Ary inona koa ary ity maimaika ity e? Andraso aloha. Fa mbola inona ihany e? Ary mba ho aiza koa ity ianao? Nijery an'i dadanao tato aho fa tsy ao izy dia izao miverina izao. Ka efa fantany izany fa hita ianao? Toa aty amiko daholo ny mason'ny olona. Eh, sady mivandravandra be koa ireto olona ireto fa hum, aleo aho hody. Hody aiza ianao e? Nomena, lasa ihany izy marina. Tsy nivaliany akory anefa tena ilaiko mihitsy izy hahalalana ny tokony hatao. Zao no lazaiko anao ry Claude a! Inona indray e? Ny lohako azy ity efa ho vaky ka inona ihany ity? Efa akaiky ny fitsarana ny vadinao a! Ka aorian'izay koa ianao dia miala teto tsy misy hatak'andro a! Inona tsara hoe Rabodo? Izany ka! Fa inona no antony ka? Zanatsika anie iny e! Ha? Aleo dia aza avy eto fa zanak'ilay olona ho avy eto izy fa tsy zanakao izany. Ay kosa, fa nahoana no dia mifamitaka Raboto a? Ha? Ka ianao tsinona matim-bolako. Sady izao koa e. Inona ihany e? Araky ny fomban-drazanay a, dia tsy mahazo mitaiza kambana izay, dia nasaiko nentinao izy, ary tena nomeko tokoa fa izao, sompatra ny ilany dia Alaiko indray iny fa ahy e! Hay ve izany no tena marina Rakoto a? Izany mihitsy ka! Tena tia tena loatra ianao ity ka! Marina moa! Ary tsy vanona ihany koa! Tena tsy vanona! Ie! Eny e! E, dia efa omanina ny entanao dia mandehana mody fa tsy misy ilako anao eto na kely aza! Ha! Sady mangatsiaka koa nge ny tokantranonareo sy zara gadralava e! Hay ve ka izany no marina e! Nigadra izany ny nizara? Ao indray. Tsy nampoiziko mihitsy izany. Malahelo azy aho izany. Hitako moa ny mihidy be ny tranony tamin'ilay nandalovako tany Ankeo. Dia inona izany no ataoko? Toa i Dada nomeny ity mifanena amiko ity a. Manao ahoana ry se ry Tefy a? Manao ny Dada nomena? Fa misy inona? Very aho e. Very aho ry se a. Very ny zanako. Nigadra ny vadiko e. Izaho irery sisa. Aiza ny tany alehako ry Tefy a? Fa hono hoa? Angaha i Nomena mbola tsy nody tany aminareo ka? Hody aiza e? Efa maty ny zanako ry Sety a. Nakorontan'ilay tsy vanona iny ny fiainanay telo mianaka e. Tena tsy nampoiziko ry se a. Mahagaga izany. Nitady anao tany aminareo aho dia nomena nifanena tamiko ka hoe tsy nody ahoana indray? Ah! Any izy any e. Ahoana? Ka matoatoa nahavelony angamba izany ka. Manangatra ety an-tanàna ety izy izany fa malahelo ko. Ise ve adala e? Sao mba any amin'ilay vadinao ihany izy fa jereo aloha e. Ah? Za koa manko mbola misy manahirana kely ahy. Ka rahampitso koa anie ry se no ho tsaraina ilay reniny e. Izany ve? Dia dia inona ny ataoko e? Izaho efa noroahan'ilay tena reniny ko. Ka ialao nenina alohan'io fitsarana io sao mba izay no hahavotra ny vadinao e. Ka misaotra ry se a. Aleo fa hiverina any aho izao dia izao ka. Tsy nody any ve no omena? Dia lasa aiza anefa ka? Zao ry Nomena a, ho avy ny rain-dry ka manaova metimety ndry. Ah, zany ve ry Neny? Mm. Fa iza koa no tena raiko e? Ah, tena tsy azoko intsony ka. Tantara lava izany e. Ah, za zao mbola misy alehako kely amin'ny roa ka ilozaka aloha ndry a. Zay a, tsy miala eo ndry. Eh, dia iny koa any lasa e. Ny reniko ange no hotsaraina any na dia afeninao aza e. Ny raiko kosa noroahanao tato. Dia mbola mistery amiko koa izany raiko vaovao izany. Inona koa ary ity nahazo an-dRazoky tendry ity le? Asa maloto kay ny asany hatramin'izay. Zao dia higadragadra foana. Amin'io tonga dia miakatra fitsarana vetivety foana teo. Tena afa-baraka mihitsy marina. Ah, toa manevokevoka koa anie izany andro izany e. Aleo aloha mivoaka kely any mihitsy ka. Ohatray marina, ka tsy Tefy ve io? I Tefy a! Tefy! Dada nomena? Ah, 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 fa ahoana ry se a? Fa hanatrika an'ity fitsarana ity koa nga se ka? Hay tokoa moa an'io ilay izy e. Ie. Dia efa miara-hatrehaka eto izany ka. Ka raha mba teto izao mantsy nomena ry se dia mba voavaha ny olana marina. Hum. Hatreo aloha ny anio dia ho hita eo ny aminy e. Izy anie any e. Ah? Sady efa reny koa ngamba ilay hotsaraina. Dia nigadra tokoa ny renin'i Nomena. Tena tsy mba fantatr'i Nomena ary ve izao e? Hum, ity tendro ity koa ny loza ka. Hay olon-dratsy ilay zoky. Harena azo tamin'ny tsy rariny kay izany ireny nigalabonany ireny. Tena tsy nampoiziko. Izao ny vola be any azy tsy nahavotra azy akory. Tefy. Nomena? Kamboty ary Tefy a. Tsy ray tsy reny intsony aho. Fa ahoana e? Ny reninao anie ka... Ka nigadra. Neniko ry Tefy a. Inona ny ataoko e? Nanatrika azy tany ange aho e. Lazao aloha hoe taiza ianao e. Tantarao daholo ny nataonao dia avy amin'izay no hitadiavantsika ny vahaolana. Henoy ary aho fa holazaiko anao daholo e. Dia ny momba an'i Dada sy Neny Zara koa holazaiko anao. Nomena? Mifona dada. Nomena. Mifona. Zaza maditra ianao ry Nomena. Dada. Dia tsy namelanao raha tsy maty ny vadiko, ha? Maty? Maty ve neny? Maty izy ry Nomena. Ny reniko. Maty. Dada. Nareo ny ray aman-dreniko. Tsy manana afa-tsy nareo ary dada. Nomena. Noho ianao sy ny adalanao dia maty ny vadiko. Tsy tsapanao ve izany e? Taiza izao ianao io ka? Taiza? Sa avy niray petsapetsa tamin'ilay bodo tena reninao ka? Ha? Ho lazaiko anao izany tata rehefa avy eo ny momba an'izany fa sao e. Nitefy naniraka haka aty. Menatra anao ary dada. Ndray tia anao anaka. Dia maty koa ve neny? Nomena. Dia ho aiza ianao io izao ka? Aneso an-dRakolody maty karena. Aneso ahy ve ianao e? Andeha vetivety loha ary dada. Fa tsy maintsy mody eto aho. Ndray anaka. Tato no nahatoa izao ahy. Tsy hanary anao ary dada. Nomena. Maizina amiko ny tany aman-danitra anaka. Hay moa ka vatoko boribory aty. Sady voafa. Fa inona marina ny zava-niseho tany ry Nomena? Ao fa ho tantaraiko anao ny zava-misy tany ry Stefy a. Ohatr'izao ny resakay sy Madame Boto. Mhm. Tsy misy irarahiko an-dry koa na tsy hody any intsony aza ndry e. Olona tsy tia ahy ve ho tiaviko e? Ko raha tsy adala koa ako. Reny, reny, eto any fa tsy tiako fa efa tonta re kanjon-dry ireny e. Tsy ilaiko. Entiko koa fa tsy misy anaovako e. Ary veloma ianao sy ny fisolokiana ny raiko avy any am-pita. Ouh! Ny harena angaha tsy efa ahy? Dia ohatr'izany ny zava-misy teo aminay sy Madame Bodo ry Tefy a. Ay ve? Dia avy eo aho nandeha tany amin'ilay tena raiko niteraka avy any ampitan-dranomasina, nanazava ny zava-misy rehetra. Tena gaga sy talanjona izy ary nanome fe-potoana ahy izy fa handinika tsara aloha. Ka raha ny hevitrao ry Tefy dia diso ve ara ny fitsaranao azy? Ah, tsy diso mihitsy ianao akory Nomena. Ny marina anie no lazainao tamin'ny rainao e. Araka ny valinteny notenenin'ilay tena raiko dia handinika kely hono izy dia hanome ny valiny faran'izay haingana indrindra amiko. Tena olona misaina ny rainao. Ary inoako fa misy anjaranao any e. Enga anie. Tsy very ianao. Mino aho fa misy avotanao izay anjaranao any. Efa nino izy fa zanany aho ka. Tsy maintsy nolazaiko azy ny marina mba tsy ho voasoloko koa ny raiko e. Dia efa mivonona hanana herin-tsaina ary ndry fa somary sarotra ny ady atrehan-dry manomboka eto a. Misaotra ry Tefy a. Izao koa, teo no eo ihany ilay tena raiko dia nanapa-kevitra ny nanao ny test ADN. Dia hono ary Nomena. Indry dada. Nanao ahoana ny tany amin'ny rainao an? Faly ary dada fa neken'Andriamanitra ny fivavahako ah. Mhm. Ho avy aty hono izy hisaotra anareo. Ianao moa izany fa neny efa tsy ho intsony. Ka rehefa eo ianao anaka dia izay ny fifaliako ahy. Ohatray, andany moa jereo fa atao misy mandona ange izany e. Eny tokoa. Oay, Tefy, mandrosoa. Toa faly be ndry izany. Manaona daholo aloha e. Salama aby izahay fa ny alahelo izao no mbola tsy afaka. Mhm. Manàna herin-tsaina sy finoana re dia mivavaha mafy e. Misaotra Tefy a. Ary nanahoana ny dian-dry tany amin'ny rain-dry? Nandresy izy ry se a. Zany e. Zany anie no mahafaly azy ohatran'io e. Ho avy ety hono ilay rainy hijery ny misy azy ko. Hum, dada kosa e. Izany ko. Ianao ange no tena raiko na dia raiko faharoa aza e. Neny Zara no tena reniko na dia neniko faharoa aza. Ah, misy olona izany fa aleo jereko e. Izaho koa anie mba efa zanaka hatrany ihany e. Ao ve nomena izay e? Toa tsy mahalala fomba koa tony izany. Aleo fa antsoiko izy e. Aa, ah, Tsy hifarasa vangy aminy eto aho fa mba olona manana ny hajako koa aho a. Omeo azy ity taratasy ity fa lasa aho e. Fa iza le teo ry Tefy no toa dia ela ery ianao no tao? Ny reninao no tao e. I Body moa? Ady tsy mahalala fomba izany raolona. Tsy mahagaga ireny leroa. Fa ahoana hono ka? Inona indray hono? Taratasy ho an-dry hono ity e. Vakio aloha e raha miheno. Izay indray raha taratasy. Ity ve tsy lainga indray izao no ato? Aleo jerena ihany ka. Olona efa tsy atokisana iny moko. Mino aho fa milaza lainga indray izao ity. Manadio tena angamba. Ah, iny misy fiara mandalo iny dia miverina indray fa andro inona re ity androany ity e? Fa, fa misy inona ry nomena a? Io le olona ry reto a. An? Izany ve? Ee, le hoe raiko niteraka ahy. Ka mandehana Rapandisoa fa efa mieritreritra be ity izy e. Efa mitady olona anontaniana angamba. Andraso tokoa fa ho eny aho e. Tena faly be za ry zareo a! Tsara kosa izany Eh, amiko. saingy ahoana no ilazana an'izao amin'i Neny Boto? Mandehana mankany fa rehefa tsy hanaiky mora izy dia mandeha sy miresaka amin'ilay rainao indray e. Izy no hanome vahaolana hafa. Asa Madame Bodo raha mbola sahy koa amin'izay. Efa resy izy fa tsy afaka hanao inona eo intsony e. Aa, aleo rahampitso ihany dia mba miaraka tsika ry Tefy a. Izay kosa aloha no mety e. Sa misy zavatra ataon'i lahy? Aa, anka tsy misy ka. Za koa aza saika hanao fialan-tsasatra kely mihitsy aloha atsy ho atsy ko. Fa aleo aloha hilamina tsara nareo mianaka e. Eh, dia misaotra ry Tefy a. Tena namana tokoa ianao fa za no neti-po fotsiny tamin'ireny. Tsy nahay nandinika. Fiainana re izany e. Ny manarina no sisa azo atao. Hay anatona ahy ihany. Dia hanao inona aty anefa e? Miala tsiny. Ity ny tompon'andraikitra ka aleo nareo no mifampiresaka. Fa ahoana e? Ka hitanao tsara iny taratasy iny a? Tsia. Aa, nifona aho. Dia ho aiza aho? Very aho marina a! Za ny vadiny ary zanakay io e! Mm. Tena very aho e! Ao rehefa ambarako aminareo ny marina momba ahy e! Marina inona e? Zao a, nofitahako Randria vadiko raha mbola niasa tany ivelany ka nolazaiko fa nandositra adidy amiko, dia rehefa nilaza izy fa ho avy dia nataoko izay hitadiavana anao ry Claude satria any aminao ilay ilakambana zanakay a! Ny teo am-pelatanana moa maty efa ho herintaona izay, za rahateo te hahazo an'ilay volabe sy fananana tamin'i Randria e! Hay ka tsy misy zanako izy roa vavy kambana a! Ie, tsy izany mantsy fa tsy mahazo mitaiza kambana izahay ka nasaiko nentin'i Claude ianao ry Nomena a! Sady lalana iray nentiko nandroahana azy koa nitondrana anao e! Taty aoriana rehefa fantatro fa hoe ho avy ny rainao nefa ny kambana aminao efa maty ary fantany ny fisianao tamin'izany dia nitadiaviko Claude hakako anao sy ny harena be any amin-dRandria. Tsy fantany fotsiny hatramin'izao dia ny hoe kambana ny zanany. Fa hay ve ka izany no tena marina e? Kambana ve aho? Andray. Nomena. Eto koa dia hifona amin-dry tamin'ny nataony teny rahalahiko e. Hay jiolahy izy. Tena menatra an-dry a. Aa, efa velon'aina soamatsara aho izao dia izay ny zava-dehibe ry Tefy a. Gaga tokoa nge za tamin'ireny teny amin'ny fitsarana ireny e. Azafady re anako. Dia hono hoa, ahoana io reninao io? Midelira hafahafa izy fa voafitak'i Randrianjafy hono ko. Le nitaiza maty noho ny amiko. Tsy haiko e. Noho izy koa anefa no nahafaty an'i Neny. Raha tsy teo izy, mbola teo anilako Neny. Neny tiako sady be fitiavana. Dada kosa nijery sy nanome lova ho ahy fotsiny. Efa manambady aman-janaka hono izy any ivelany any. Noho izany dia le ray sy reniko nitaiza ahy izany no tena izy amiko. Dia atao aiza ny eny-body ka? Eny tokoa anaka. Za aloha tsy hanambady azy mihitsy a. Oay. Jereo izany mitabataba izany e. Toa any amin'ny arabe any. Toa i Neny Boto. Ah? Neny Boto oa. Namono tena izy. Ohatray marina. Andriamanitro, io ambany kodiarana io izy. Isika nefa vao miady hevitra ny momba azy. Tena loza izany anaka. Inona moa izany fa kamboty reny tanteraka ty. Loza ity marina. Nandao ahy avokoa izany ilay reniko anankiroa. Eny e, samy tiako nareo. Mandre-piadanana na dia tao anatin'ny fandrika.